Bijouterie Santia, mividy volamena. Galerie Arena Antanmena, box 15 sy box 37. Sardine Atlantique, ilay sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, manolotra anao ny logité. Aza matahotra, vetivety ireo tasio dia afaka. Alona fotsiny, tsy mila mikosika be intsony. Tena mora madio ny lamba, manitra sady tsy manimba tanana ny vovon-tsavony S23. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam, amin'ny loko sy rehefa izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. 12 taona mihoatra ve ianao? Maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala ary manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana azy. Mitondra kara-panondro, tongava fa tombotsoa anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenetsika. Misy ipiremina dôly zay aleandrangà tanantsirabe tamaga majoanga mpampianatra betraikefa satrara dokotera professeur magistrat. Investissez dans une valeur sûre. Uprim manolotra anao ny logité. Luxor vous présente le JT. Ushuaïa, nouveau déodorant compressé, vous présente le JT. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Université ASEM, une des grandes universités à Madagascar. Université ASEM manolotra anao ny le JT. Université ASEM, dignité, créativité, qualité. Madula Landava miaraka amin'ny l'arc. L'art manolotra anao ny le JT. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Mirabatsika ndray tompoko lasy tompoko vavy amin'ity zoma farany amin'ny volana novambra taona 2024 ity fa 2024 ny volana androany. Manasa nanaraka le JT hatramin'ny farany ndetsika naraka avy hatrany ireo lohatenim-baovao ho any anio. Tsy azo alefa mivantana amin'ny anao manjery ny fitsarana ny raharaha Apollo 21 araka ny fangatahana mpisolo vavan'ireo voapanga sasany ho ny fanazavana enta mpampanololalana ambony androany. Ho averina ho jerena akaiky ny didim-panjakana mikasika amin'ny bokinomby araka ny toromarika nome ministry ny atany. Tsy naina metraka laram-pahamena amin'ny fanjakana tao anatin'ny teti-bola 2024 ary tao anatin'ny famaikana no nandaniana sy mavambaoka izany raha nambarana fiarahamonim-pirenena CCOC androany. Anatanteraka etsika ny amagrobeorika ny vondrona toko RMDM ny 4 Desambra ho avy izao. Etsika entina nampin'ireo trabona noho ny hain-trano tany farafangana. Tanterana eto amintsika amin'izao fotoana atrikasa nasionaly sy raisan'ny pirenena momba ny fampanjeri-tsakafo ny ireny sy ny zaza. Andro faharoa ny etsika lifestyle and tattoo androany itoram-pitso izany ka isiny fizarana ny loka goavana ho an'izay nahitana fivambatana mendrika indrindra azo avy tamin'ny fikotranana ary farany ankoatran'ireo etsika ao anatin'ny fankafizana ny kolotsaina aziatika dia nampitombona andreo mpankafy sy mpanaraka ny Ege Show andian'ny fahafolo ataon'ny 17 sy 20 Desambra ho avy izao eny amin'ny plaza Ampeflo ireo etsika sy fananana maro samihafa ao anatin'ny kolotsaina gika. Ampany amin'ireo vaovao nataonay lohateny ireny fa maro be ireo vaovao iarantsika ato anatin'ny logité ho ananio manasa naraka izany la une avy hatrany. Tsy azo heverina ny ahafahana mampita mivantana amin'ny ainao manjery ny fitsarana ny raharaha Apollo 21 ho ny mpampanololalana ambony androany. Nanisy aza ny fangatahana izay nataony mpisolo vavan'ireo voapanga sasany. Naneho hevitra momba ny raharaha volamena 770 km kely ihany koa andanin'izay ny ministra ny fitsarana ary nilaza fa manaja ny fahaleovantena ny PAK tendrom-pitsarana miady amin'ny kolikoly. Tokony miatrika fitaom-pitsarana avokoa ireo olona misy 120 voaroroa tamin'ny raharaha Apollo 21 hoy ny fanazavany ny mpampanololalana ambony. Fitaom-pitsarana izay ho tanterana ny alatsinainy 9 Desambra izao ao amin'ny efitrano fahefatry ny ministera ny fitsarana. Isan'ny fangatan'ny mpisolo vavan'ny voapanga ny ampitana mivantana izany amin'ny aino aman-jery.
saingy nanazava ny antony mety tsy ahafana manatanteraka izay ny mpampanolo lanambony. nareo anga magnitsara fa nany andafy reno amin'izao fotoana zao mandeha ny raharaha ny attentat 15 novembre tsisy an'izany mandeha en direct zany nainareo mpanagasitera hoe tsy mahazo maka feo tsy mahazo maka sary fa hoana moa ny afahana manao transmission en direct zany procès zany fa ny procès de publique donc mila rehetra afaka mitsofoka ao miditra ao miaino manaraka zany procès zany. Manana ny fahalalahany ny PAK ary manaja ny fahaleovantenany tendrom-pitsarana miady amin'ny kolikoly ny ministera ny fitsarana. Hoy kosa ny ministra Imbikerlaza raha naneho hevitra momba ny raharaha volamena 370 kilao. Namafisiny fa zava-dehibe ho an'ny ministera ny fitsarana ny fampanatanterahana ny didim-pitsarana. Misy manko ny milaza fa misy talento amin'ny STA zany izay nahazo ny fafana fonjaraika anjaran'ny PAK no mandanjalanjany izany ampy ve ny vesatra tsy ampy ve ny vesatra fa izay dia manaja tanteraka ny fanavateny fa kosa manaraka ihany koa ny fanajana zareo ny lalàna maro samihafa mahakasika izay ka raha araka ny voalaza moa zany dia ohatrany hoe mécanicien d'aviation moa zany zay tena asany olona ina tsy dia nisy loatra zany ny vesatra raha mahakasika ny fifandraisana amina raha iny izay nitatitra azo dia izay ihany koa zany amin'ny mangarara tanteraka no itenonay an'izany ho an'ny vahoaka malagasy. Nantitra anteriny ny ministry ny fitsarana fa manohana trano ny fampanajana ny zon'olombelona ny fanjakana malagasy. Tafiditra ao anatin'izay ny zon'ny olona voapanga hiaro ny tenany. Antony mampanandanja ny fisian'ny olavitry ny mpisolo vava. Natontosan'ny fianianany raha teo ny lehiben'ny olavitry ny mpisolo vava eto Madagasikara ny maître Alain Raondry. Hoaverina jerena akaiky ny didim-panjakana mikasika ny Bokinomby araka ny toromarika nomeny ministry ny atitany araka izany ho ajoro tsy ho ela ny komite teknika misana an'izay ary anana solotena hivondrona ao anatin'izany ny avy amin'ny mpitandro ny filaminana ny fitsarana veterinera ministera ny fiompiana ary ny vondrom-boaka tsara-pahefana mitatitra ny fanampim-baovao miaro sorojoravaka sy Doda Rajarinjato. Isan'ny naresaka ho niteraka olana tao ao ny momba ny fikirakirana ny Bokinomby ary nahatonga tompon'andraikitra samihafa toy ny veterinera, ben'ny tanàna na ihany koa délégué, voaroroy sy no tanànamponja. Mba ahafahana mijery ny vahaolana mifandray amin'izay, nanome toromarika ny ministry ny atitany fa ho averina jerena akaiky ny didim-panjakana mikasika ny Bokinomby. Ho ajoro tsy ho ela ny komite teknika misahana an'izay ka anana solotena andrafitra izany ny avy amin'ny tafika, ny zandarmaria, ny polisy pirenena, ny fitsarana, ny veterinera, ny ministera ny fiompiana, ny lehiben'ny distrika sy ny boriboritany ary ny ben'ny tanàna. Ny olona rehetra na iza ka manana sosokevitra ny amin'izay anatsarana mikasika ny lalàna ireo, ny amin'izay anatsarana ny fomba fikarakarana sy tantanana sy fikirakirana ny resaka Bokinomby sy FIB dia angatana andefa taratasy menanareo amin'ny herinandro ny adresy andefasanareo an'izay andefasanareo ny sosokevitra rehetra dia io komite teknika io no andinika n'ireny sosokevitra rehetra ireny satria ny hevitry ny maro no mahatakadavitra ka tsy maintsy ny hevitry ny maro no raisika ho ampiarina mba andaminana io resaka Bokinomby io satria iza marina tokoa moa tsy mahalala fa ny ombo no arinan'ny malagasy, ny ombo no arinan'ny vahoaka. Ankoatry ny lafiny fandriampahalemana, fanamby apetraka ihany koa ny fampandrosoana ny vondrom-bahoaka Tsinjaram-pahefana. Antony nanomezana moto miisa 12 ny komuna ambanivohitra amin'ny distrika ny Lalangina ahafahan'ny ben'ny tanàna manatanteraka ny aseny fotony. Famatsiana moto izay nomarian'ny ministry ny atitany fa ho hitarina amin'ireo distrika hafa ao anatin'ny faritry Matsatra ambony. Amin'izay raharam-pirenena izay hatrany tsy mahay metraka ny laharam-pahamena ny fanjakana ireo avy ao anivon'ny fiarahamonim-pirenena tao anatin'ny famaikana rahateo no nandaniny antemeram-pirenena ny teti-bolam-panjakana taona 2024. Raha nambarin'izy ireo tokony nao fanadidina misy kokoa aloha ny tompon'andraikitra vao nandany ny lalàna. Ny Rasola Romanana sy misy Razafinjatovo.
Lan'ny anteny miaram-pirenena Tsina sy Mpanitsina ny teti-bola-panjakana 2024 mitaky fangaraharaana nefa ny fiarahamonim-pirenena manoloana ny fitsinjarana azy. Araka ny nambaran'izy ireo, tokony ny fampiresaka aloha vao nolaniana ny teti-bola. Tokony nanao fanadihadiana misimisy ihany koa ny fanjakana mialohan'ny fandaniana izany teti-bola izany. Nataon'ny fanjakana lahara-pahamehana tamin'ity ny ministeran'ny tontolo iainana, ny ministeran'ny rano, fahadiovana sy fidiovana ary ny fiarovana ara-tsosialy. Iakatra 570 isanjato hatramin'ny 530 isanjato izany noho ny tamin'ity taona ity. Anatin'ny fahamakana ny nandany ny anteny miaram-pirenena ny volavolan-dalàna momba an'io teti-bola-panjakana io. Manakian'izay hoe tisan'izay adihatra sy fifanantonana amin'ny mpiantsehatra rehetra izay izay tokony ataony ny anteny miara tsirairay alohan'ny andaniany any volavolan-dalàna. Zava-dehibe tokoa izay hoe tambernadraikitra fangarahana apiary ny tompon'andraikitra ny ministera aleo mba atao le tatitra aty amin'ny vahoaka aleo mba atao apiarina le hoe tambernandraikitra. Mila mametraka paikady mazava sy manao fanadihadiana mazava ihany koa ny fanjakana mialohan'ny fametrahana ny teti-bola hoy ireo fiarahamonim-pirenena ireo. Misy vola mitentina 4,5 miliara ariary zao natao ho an'ireo tetikasa vaovao natokana ho an'ny fanandratana ny Madagasikara izay tetikasan'ny fanjakana. Tsy mbola fantatra mazava nefa hoe inona marina no tena ho atao amin'izay. Izay indrindra no hitakin'ny fiarahamonim-pirenena ny fangaraharana. Maro ireo ezaka mivaingana efa nataon'ny fanjakana manoloana ny fampangaraharaana ny teti-bola-panjakana. Efa nandefa publication tao amin'ny page Facebook sy ny site web ny ministera ireo tompon'andraikitra eo anivon'ny ministera ny teti-bola. Efa nanao tatitra momba ny fitantanam-bola ihany koa. Page politika kosa no arahantsika amin'reto vaovao manaraka ireto miantso ny voaka malagasy ny vondrona toko rodo be mpanohatra eto Madagasikara ny sabotsy 4 Desambra ho avy izao etsy amin'ny Agrobeorika amin'ny fanomezana tolo-tanana ho an'ny vahoaka any Farafangana, fanomezana fanampiana ho an'ireo traboana amin'ny Farafangana izay nisy ny hain-trano farany teo. Nanamafy ihany koa ny tompon'andraikitra fa tsy fitadiavam-bola ho an'ny toko-mpanohitra ny fanangonana fanampiana avy amin'ireo tsara sitrapo fa nataon'ireo sahirana avy any Farafangana izany. Angonina eny amin'ny Agrobeorika ny 4 Desambra ho avy izao ny tolo-tanana avy amin'ny mpanohitra RMDM. Raisina avokoa ny fanampiana rehetra toy ny akanjo, sakafo izay omena ireo traboana nisy ny hain-trano farany teo. Tolo-tanana ho an'ny fifanampiana an'ireo havana izay traboina any amin'ny distrikan'ny Farafangana any amin'ny faritra Atsimo-Atsinanana. Ny arahantsika nahalala izay zavatra izay. Satria manana didy ny ato amin'ny RMDM, manana didy ny vahoaka malagasy tsirairay. Satria isika malagasy dia mifanome tanana na amin'ny fahoriana na amin'ny fifaliana. Koa amin'ny asabotsy fa 4 volana Desambra io no anatanterahany ny vondrona mpanohitra eto Madagasikara izay atao eto Antananarivo ny tolo-tanana ho an'ny fifanampiana, ho amin'ny firaisankina, ho an'ny fifankatiavana, ho an'ny vahoakan'ny Farafangana. Tsy fitadiavam-bola ho an'ny antoko-mpanohitra RMDM ny tolo-tanana ho atao fa fanampiana ireo traboana izay nianjadian'ny hain-trano. Mahatsiaro manana andraikitra ny mpanohitra ka manao tolo-tanana ho mariky ny fifankatiavana sy ny firaisankina amin'ny vahoaka malagasy. Tsy tokony sakana handraisan'ny RMDM anjara amin'ny fanomezany tanana hanao tolo-tanana ho an'ny vahoakan'ny Farafangana. Na olona tsirairay dia afaka manatanteraka an'izany tolo-tanana zany raha mbola hoe vahoaka malagasy satria ao le sotoavina antsika amin'le fifankatiavana sy firaisankina. Ka amiko izany tsy dia hitako ny sakana. Ary ianareo milaza hoe atao fitadiavam-bola raha mitady vola izahay hangarahara zany. Araka ny voalazan'ny namana teo nazava angambany taminareo mpanao gazety ny fanatanterahana ny fanampiana tany amin'ny Kereta ny Atsimo. Aorian'ny tolo-tanana izay ho tanterahana ny 4 Desambra izao dia ady amin'ny fahantrana indray no imasoan'ny RMDM raha ny fanambarana nataon'izy ireo androany. Marobe ireo lafin'ny fampandrosoana no tsy mbola tomombana eto Madagasikara mitarika ao amin'ny fitotonganana tanteraka nefa izany manoloana ireo fitariana marobe voaray dia efa tafatsangana ny Congrès national ny mpihary hahafana manarina tsikelikely ireo lesoka hita ireo araka ny fanazavana. Rina Fanirisoa sy Doda Rajarindato no mitatitra ao antsika eny Antsipriam-Baovao.
mahazo vahanatra ny asan-dahalo na dia antaonany maro aza no nanaovana ezaka noeran'izany teto Madagasikara. Mbola hita mibaribary any amin'ny faritra Tsimonosy ihany koa ny tsy fanjari-tsakafo. Tendro lehibe hitarafana tsy fandrosoana ireo araka ny fanazavany avy ao amin'ny monima. Miteraka krizy lalina ho an'ny sambatan'olona nefa izany araka ny fanazavany. Mahakasika ny tsy fandriam-pahalemana manokana dia efa betsaka ny opération tanterahana teto amin'ny firenena, nefa mbola mahazo vahana foana izany hatramin'izao. Miteraka olana ihany koa ny fanatanterahana ny fandriam-pahalemana eto amintsika, satria dia samy manana ny endriny izany araky ny faritra misy eto. Ao ny faritra miady amin'ny dahalo ireo mpitandro filaminana, ao ihany koa ny faritra ahitana olona madio tratrany famonoana ankitsirano izao. Mba ahafahana manarina sy miaron-doha amin'ny lafiny mihiba rehetra hita teto amin'ny firenena, dia isy ny Kongresy Nasionaly ny mpiary amin'ny ity volana Desambra 2024 ity. Natao ihany koa izany ho famalina ny fitarainandreo mpiary marobe araka ny fanazavana. Marobe ihany koa ny teboka fanarenana hodiniana mandritra io kongresy io, saingy misy hatrany no apetraka ho laharam-pahamehana. Ny fitiliana ny asan-dahalo eo anivony rojo tsanda na chaîne de valeur amin'ny sehatry ny omby, ka fotorina na dahalo ambony latabatra na dahalo eny antanety, fa tsy ny mpihary indray no atao lasibatra. Ny fametrahana ny fihariana ambany vohitra hitovy lenta amin'ny fandraharahana ambony vohitra, ka omena lanja sahala amin'ireo mpampiasa vola vahiny, fa tsy atao valalanamboa ka ny any tena rafesina sy potehina, ny any hafa omena hasina. Ankoatr'ireo ihany koa anefa hita taratra ho mahazo vahana tanteraka eto amintsika ny kolikoly sy ny fanaovana raha matahora. Saika misy ambadika tsy fangararana avokoa ny raharaha rehetra atao anaty birao eto amintsika. Ireo tsy mahitahita sy tsy manan-katao no lasibatry ny voka-dratsy teraka izany raha ny fanazavana hatrany ka hanamafisana ny fanatanterahana io kongresy io. Mbola tsy voafaritra mazava moatra eto ny datin'andro anatanterahana izany. Manomboka eto koa isika dia anaraka ireo vaovao maro be ao anatin'ny Actu. Sehatra sosialy firenena mbola anjakany tsy fanjari-tsakafo i Madagasikara, tombony lehibe ho antsika araka izany ny fisiny atrikasa nasionaly sy raisam-pirenena miompana amin'ny fampanjari-tsakafo ho an'ireny sy ny zaza eto amintsika izany amin'ny herinandro ity. Betsaka ny lafiny miabo azo hoenti-manana sy manarina hiatrehana ny fanjari-tsakafo eto amintsika araka ny votra atao anatin'io atrikasa io. Rina Faniriso sy Kasa mbola manana. Anatin'ny herinandro iraisam-pirenena ho an'ny fanjari-tsakafo isika izao. Ho fanamariana izany dia nisy ny atrikasa nasionaly sy iraisam-pirenena natao teto amintsika nandritry ny 3 andro miatoana izay efa nanomboka omaly. Betsaka ny traika efa ny famizarana nandritry ny atrikasa ho fiatrehan'izay vinana petraka amin'ny taona ho avy araka ny fanazavana. Ka izay traika efa rehetra zany nahomby ny famizarana teto dia hoentina zany izy manatsara ny izay paikady ho amin'ny manaraka indray satria tsika hiatrika ny politika nasionaly andiany faefatra amin'izay ady amin'ny fanjari-tsakafo izay manomboka amin'ny taona ho avy dia ireo traikafa fampizarana teto zany hiatrehana an'izay sady hiatrehana ihany koa zany ny fanatratrarana ny tanjona iraisam-pirenena izay napetraka amin'izay ady amin'ny fanjari-tsakafo izay dia maro isan-karazana izy ireo fa fitinina amin'ny hoe ny fiarahana zany ao anatin'ny ady amin'ny tsy fanjari-tsakafo amin'ilay hoe multisectorialité sy ny fifamenoana ireo izay intervention ny tsirairay avy dia tena hitondra fahombiazana hatrany. Tombony lehibe ho an'ny Madagasikara ny fisian'izao atrikasa izao. Marobe ihany koa mantsy ny paikady napetraka hiadina amin'ny tsy fanjari-tsakafo eto amintsika. Nomena sehatra manokana amin'ny ity hetsika ity moa ny reny sy ny zaza. Ankoatra izay
dia hisitraka fampiofanana miompany amin'ny fanjari-tsakafo sy ny sehatrasa fiarina mifameno amin'izay fampanjari-tsakafo izay ihany koa izy ireo araka ny fanazavana hatrany. Izay tolotra sahaza ho azy zany na ny fampianarana ara-panjari-tsakafo, ny tolotra ara-pahasalamana, ny fanentanana isan-karazany amin'izay hoe sakafo miovaova sy maro loko ohatra. Dia eo ihany koa ireo hetsika toy ny hoe mifadiovana sy ny fitiovana, ny resaka fampiroboroboana, ny fambolena isan-karazany. Misy moa zany tena hoe karazana tetika asa izay tena hoe nahomby tany amin'ny taona 2010 sy 2010 tany ho any izay afaka andraisana lesona ihany koa izay tena hoe asa amin'ny ady amin'ny fanjari-tsakafo mifameno moa zany intégré zany moa zany ilazana anazy satria ao daholo zany le tolotra rehetrarehetra. Hita ho naomba ny fiaramentany rehetra amin'ny fampanjariana ny sakafo maneran-tany. Antenaina isy ankony lehibe eto amin'ny firenena izao atrika sy izao. Mbola manjaka ary mahazo vahana eto amintsika mantsy izany, indrindra ny amin'ny faritra atsimon'ny nosy iny izay tena mbola ahitan'izany miharihary tanteraka. Ny feonay ho avin'ny zonay, io nolo hevitry ny fampitanany hevitry ny ankizy izay nitanterahana androany ho fanamarinana ny raisam-pirenena ho an'ny zony ankizy. Ny feonay ho an'ny zonay miompana kokoa amin'ny herisetra mianjady amin'ny ankizy ny voatoatin-dresaka atao anatin'izany. Hitetan'izy ireo araka izany ny hanamafisana ny fanaisana andraikitra mba hatomombana ny fampanjariana ny zony ankizy. Nanana solotena nitondra ny etaeta ny ankizy avy amin'ny faritra enina eto Madagasikara. Tafiresaka tamin'izy ireo androany miaro torojoravaka sy Doda Rajarinjato. Miisa 12 eo ny fitambaran'ireo ankizy misolotena ny faritra ny avy ny avy, namoaka ny etaeta sy ny zavatra hitany eny amin'ny fiarahamonina. Entina anamariana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny zon'ny ankizy, fantatra amin'ny hoe G20 mialohan'ny hetsika nomena fiofanana manokana momba ny zon'ny ankizy sy ny ady amin'ny herisetra mifototra amin'ny mahalahy na ny mahavavy ireo mpandray anjara. Any aminay manokana sa faritra na Tsirabe dia any an-tsekoly no tena maro be ny herisetra any Tsirabe. Ao misy any aminay dia le sixième kely vao miakatra avy any amin'ny EPP, le mpampianatra manararaotra an'izareo satria zareo mbola kely dia aolana. Ny herisetra moa zany dia manimba le aveniran'le zaza ary mety hiteraka areta aminy. Ny matetika isao an'izay zao any aminay dia any amin'ny boîte de nuit, les guides touristiques. Efa misy ankizy mandeha boîte de nuit zany any amin'ny faritra misy anareo? Efa misy any fa tena efa savana le karatra fa hita hoe ampitaona izy ao anatin'ny karatra nefa le vatany tsy manambara an'izay. Dia ireny zany tsy jerenindreo fa ampidirina foana. Ny feonay ho an'ny zonay io no lohahevitra novoizina teto, miompana kokoa amin'ny herisetra ny FDB noresahana, indrindra ny herisetra ra-pananahana mianjady amin'ny ankizy. Maro ny sehatra isehon'izay raha ny tatitra voaray. Misy ny any an-tsekoly, any amin'ny toerana fizahantany, hatrany am-piangonana ary anaty tambazotra an-tserasera. Fa ilay izy hatramin'izay dia efa nisy foana ary betsaka foana izy hatramin'izay, fa ilay fomba nafahan'ny olona nanao an'ilay signalement sy nampafantatra no voafetra hatramin'izay. Dia amin'izao fotoana izao zany no le anisan'ny zavatra tsara anankiray ao anatin'ilay hoe misokatra any anatin'ny tontolon'ny fampiasana ny teknôlôjia malagasy dia mehita ireny zavatra ireny ary anisany ihany koa mampatahotra n'ilay mpanao ratsy ireny zavatra ireny. Raha miresaka tsika ny totanisa mikasika ny herisetra sy indrindrandrindra ny resaka herisetra ara-pananahana sarotra satria zavatra miafina. Azo lazaina ho mbola fanampi-goavana eto amintsika ny fiarovana ny zaza malagasy amin'ny herisetra ara-nofo, antony mahatonga ny Ekipaty France mamolavola tetikasa samihafa anaovana tantsoroka sy anarenana ny fiainan'ireo ankizy efa nianjadiny ny herisetra. Teboka ray tarafana ny mandalam-pandrosoana Madagasikara ny amaroan'ireo tanora tsy anasa raha ny fanazavana. Sosikevitra ho an'ireo tanora ny fahaiza mandrafitra ny ho avy amin'ny alalan'ireo vinan-kasa sy tetikasa tiany ho atao. Nisy ny hetsika manokana nanomezana vahana izany ny arana tamin'ny filoham-pirenena androany. Manaranaka ny tsy fanananasa eto amintsika ho ny filoha Andry Rajoelina. Zary tarazo avy amin'ireo ray aman-dreny teo aloha izany no miampita any amin'ny zanaka mampara.
any ka saika olona tsy hanasa avokoa no hita miriary eny rehetra eny. Ho fisoroan'izany indrindra, nisy ny tafatafany arahan'ireo tanora malagasy ho fandrafetana ho avy mamiratra ho an'ny tanora. Nisy ihany koa ny tetikasan'ny filoha natao hanampy izay seha-piariana izay. Dia nametraka ny tetikasa hoe fiariana mba hahafahan'ny tanora miarina. Satria zavatra misy amin'ny ankapobeny amin'izao tsika ny teny izao dia chômeur ny ray aman-dreny dadabe mihitsy, dia chômeur ray aman-dreny, chômeur ny zanany. Ka tsy eketsika intsony kosa no chômeur ny zafikely. Izay ny antony hoe ny olom-pirenena anankiray dia tokony vonfo dia mandray anjara ny tanora amin'ny fampandrosoana ny firenena amin'ny lafiny rehetrarehetra. Mila tsy tokony ho vesatra ho an'ny fiarahamonina sy ny tokantrano ny olom-pirenena anankiray na ny tanora anankiray, fa tokony ho vahaolana ho an'ny tokantrano, ho an'ny fiarahamonina, ho an'ny firenena. Antony nanaovany io tetikasa io ihany koa ny fiainan'ny mpianatra tonga any amin'ny tanjony iriny ho iatran'ny filoha. Zary mialan-daharana mantsy ny akamaroan'ireo tanora mandraty fianarana eny amin'ny anjerimanontolo. Ankavitsiana foana no mahazo mari-pahaizana ny iriny sy manana asa mifanaraka amin'izany araka ny fanazavana. Mpandraraha maro samihafa no tonga nanohana ny tetikasa sy ny hetsika. Ankoatr'izay, nomena sehatra manokana ihany koa ireo tanora mba ahafahan'izy ireo maneho ny fahaiza-manaony sy mifanakalo hevitra ady amin'ity andro ity. Pejiny fahasalamana tsy mbola foana teto Madagasikara akory ny vaksiny ny coronavirus. Azafady tompoko, raha namara ny filohan'ny fitramaha nisy eo tamin'ny endrika tazo mahery sy asemporana izany. Ny amaro nefa ireo tonga ny tsabo tena tao amin'izy ireo tatoato ka natonga azy ireo hanao antsoava amin'ny rehetra mba isoroka amin'ny alalan'ny fanaovana vaksiny. Mitoetra amin'ny foana koa ny fizampahasalamana maimaim-poana ataon'izy ireo isaky ny farany herinandro. Tato baovao. Tsy niala na foana ny coronavirus na tazo mahery sy asemporana raha ny filazan'ny filohan'ny fikambanana mpitsabo nentim-paharazana ao amin'ny fitramaha. Nisy olona tsy salama hatrany tonga nanantona azy ireo. Ny amafy sy ny amaro indray izany amin'izao fotoana raha ny voalazana ka anontaniany hoe vonona hihiboka indray sa hiaro tena amin'ireo vaksiny izay nomeny vahoaka Amerikanina. Mbola hoe kentsika ve nidina ao anaty fibohana manoloana ny zava-misy ankehitriny. Izay fanontanian'izay ho an'ny malagasy rehetra aty tsy tokony hijerevana politika, tsy tokony reserevana fitadiavam-bola fa ny zava-dehibe dia ny hoe adidany tsirairay avy miaro fianakaviany. Ho anay eto amin'ny fitramaha manokana dia miteny hoe tsy vahaolana intsony mihitsy ny fidirana ny fibohana na ny fanakatonana ny sistema fa raha hiaraka indran-dalana amin'ny aretiny isika dia tadidio fa zava-doza raha sady hiady amin'ny sosialy miady amin'ny aretina. Fa ny vahaolana aminay dia fiaraha-miaina amin'ny corona ihany. Dia izay ny antony ampirisihana ny olona no vaksiny ary isaoranay sy ampahafantarina hoe maimaim-poana izay. Faharoa manaraka an'izay dia fampiakarana ny antikôro. Io antikôro zany miantoka ny rehetrarehetra ho an'ny aretina rehetra zany dia ny antikôro ary izay nandresentsika amin'ny première vague sy ny deuxième vague teto Madagasikara. Tokony tsy hanao ambanin-javatra amin'ny fahasalaman'ny rehetra mba hisoroana ny mety ho fahavoazana goavana raha sanatria tojo ny tazo mahery sy asemporana ho iatrana izy. Antony mbola hikarakarana fizampahasalamana maimaim-poana isaky ny farany herinandro eny fobe toerana fitramaha 67 hektara. Any ivelany makasika izay valaritina Covid izay misy variant vaovao indray hita aty amin'ny kontinanta afrikanina. Roa-roapolo ny tranga vaovao mitondra azy hatramin'izao ao Afrika Atsimo. Maro firenena efa nidiny sisy taniny ho an'ireo mpivahiny avy ao Afrika Atsimo amin'izao fotoana izao. Misy variant vaovao amin'ny Covid-19 indray hita ao Afrika Atsimo. Manomboka manidy tsikelikely ny sisy tany ho an'ny Afrika Atsimo ireo firenena maro samihafa. Allemagne, Italia ary Royaume-Uni no firenena telo voalohany nanidy ny sisy tany ho an'ireo olona avy ao Afrika Atsimo. Birairay 720 no anarana siantifika nomen'ireo manam-pahaizana ity variant vaovao ity. Mampanahy ireo manam-pahaizana ity variant vaovao ity. Variant maro samihafa no nitambatra niteraka indray ity variant vaovao ity. Tsy mbola manana antoka nefa ireo manam-pahaizana raha anakery manoloana ity variant vaovao ity ny vaksiny efa misy na tsy. Anara-maso akaiky ity variant ity ireo manam-pahaizana ao Afrika Atsimo. Manome toky anefa izy ireo fa mitovy amin'ilay variant delta izay niparitaka be ary tsy dia nanan-kery intsony noho ny avy eo.
zatra ilay varion ny vatan'ny olona rehefa mivezivezy sy mifanehatra lava amin'ilay varion. Efa nanana traikefa ihany koa ireo manam-pahaizana tamin'izay 1 volana nisy ny coronavirus izay araka ny fanazavana. Efa misy tranga 20 voamarina ao Afrika fa mitondra io varion io hatramin'izao. Voyageurs revenant du Malawi. Tapany fahatelo no aratsika nanasanao zany naraka amin'ny farany marobe ireo liana tamin'ny fikarakaram-batana no tonga natrika ny etsika lifestyle and tattoo titsy amin'ny plaza Ampeflo androany izay andro faharoa ny etsika. Nafa-po ny rehetra raha teo ny seho sy ny trano eva rehetra hita tena toerana mbola hitoram-pitso ny etsika izay tena mampiavaka tanteraka azy dia mifanomezana loka goavana raha ny fanazavana. Andro faharoa ny lifestyle and tattoo ny androany. Etsika izay natao andro liana amin'ny fikarakarana vatana sy ny tontolony amin'ny fikotranana. Betsaka ireo nampiavaka ny etsika ho an'ny omaly, tsy ambakany izany ihany koa anefa ny anio. Araka izao hita amin'ny sary izao, dia etsika maro samihafa nanintona ny mpankafy hatrany no hita teny an-toerana. Raha ny seho tamin'ny anio aloha dia anisan'ny tena nampiavaka anazy aloha satria tonga teto nampiseho an'izany taranja masoasilina sy ny shangoman ary ny bras de fer izay ny olona tao anatin'ny fédération misy an'izay zany ary nampianatra an'izay taranja izay izy moa zany discipline ao anatina resaka culturisme avokoa satria ty hetsika sy dia ambanin'ny fédération malagasy ny haltérophilie sy ny musculation ary ny culturisme dia teo ihany koa ny fandraisana anjara n'ireo mpandray anjara tato anatin'ny etsika ny fitness izany nanao ny bootcamp satria anisan'ny nafatarana an'izany salle de musculation fitness izany zany bootcamp zany. Ankoatra izay, mbola hita tetsy amin'ny plaza Ampeflo avokoa ireo trano efa misy ny sakafo mifanaraka amin'ny fitaizam-batana. Eo ihany koa ireo kojakoja fampiasa rehetra rehefa hikotrana sy ny fanaovana tombokavatsa. Maro be amin'ireo mpandray anjara amin'ny etsika ihany koa no mikarakara tolotra samihafa ho an'ny mpitsidika. Manana tolotra mihitsy izay ho an'ireo izay rehetra manao abonnement ho an'ny musculation pour 3 mois 150 000 ariary. Raha tarifa normal izy any amin'ny salle 70 000 ariary. Dia ho an'ny cours collectif izay manana accès amin'ny rehetrarehetra 200 000 ariary izy pour 3 mois. Fa raha ohatra izy tarifa normal any amin'ny salle 120 000 ariary. Dia torak'izany ihany koa full accès izany hoe afaka manao cours collectif musculation sy ny arts martiaux izay zava-misy rehetra ao aminay dia 300 000 ariary izy pour 3 mois. Ho an'izay tolotra ho an'ny etsikitsika amin'izao fotoana izao. Mbola hitoetra amin'ny rahampitso ny etsika izay mbola anasanana ao hatrany. Mariana Farapiso ihany koa no anolorana ny loka goavana ho an'izay nahitana fiovam-batana mendrika indrindra azo avy amin'ny fikotranana. Rapitso ihany koa ny anaovantsika ny lay meilleure transformation physique izay sorana be dia be amin'ny Muscle Shop Madagasikara mpanoloana ofisialy ity etsika lifestyle ity zany hoe 1 million d'ariary zany ny loka ho an'ny voalohany. Izy ity dia avant-pré raha zany tena ilazana azy hoe nandritry ny kotrana dia nahita fiovam-batana ny olona anankiray ary izay no tsaraina. Afaka tombontsika zany sady maka motivation no mijery hoe ohatra ahoana ny fanovanim-batana, ohatra ahoana ny fiovana vatana olona anankiray izay ary mendrika azo an'ilay lela vola 1 million d'ariary ve izy amin'ity etsika lifestyle and tattoo ity. Famaranana ny etsika lifestyle and tattoo ny Rapitso sabotsy tongava maro ary fa mbola miandrana ho eny an-toerana avokoa ireo rehetra voalaza tetsy ambony ireo fa fampofeno ho anao mpanjifa rahateo no tadiavin'ny mpikarakara. Ao anatin'izay etsika izay hatrany andro vitsy sisa dia tonga ny 17 sy 18 Desembre anatanterahana ny Egeo Show andian'ny fahafolo etsy amin'ny plaza Ampeflo. Ankoatra ireo sy fananana efa nisatra izay isy ihany koa ny fananana FIFA 2021 sy NBA 2021 ary cosplay. Fanampanazavana. Dreamin vous présente le plus grand salon de la culture asiatique. Etsika maro no ampiavaka ny Egeo Show andian'ny fahafolo ny 17 sy 18 Desambra ho avy izao eny amin'ny plaza Ampeflo. Ny tena tiako mariana amin'ny ity indray mitoraka ity ihany koa dia ny hoe mila mitsidika ny page Facebook
egy io isika rehetra momba ny hoe adindininy maro isan-karazany amin'ny fifanana satria ny egy io challenge zao dia efa afaka misoratra anarany isika rehetra amin'izay egy io challenge izay ny dance cover K-pop sy ny chant cover moa zany dia efa hoe ny demi-finale sy ny finale no tosana amin'io amin'izay K-pop cover competition izay amin'ny 17-18 décembre ho avy zao ao anatin'ny plaza ao anatin'ny intérieur en plaza zany izay cover chant cover K-pop sy danse cover izay no atao. Isany koa ireo fananana vaovao sy sambany izotra ao anatin'ny Aguirre Show eny amin'ny plaza Ampeflo amin'ireo 2 andro ireo. Ny tournoi FIFA 2021, ny NBA 2021 ary ny tournoi Just Dance dia efa misokatra ny fisoratana anarana ao amin'ny Egeo Shop na ao anaty page Facebook Egeo Shop. Miavaka be izy io satria izay mihitsy vao isan'izany tournoi na FIFA, NBA sy Just Dance zany amin'ny Egeo Show raha ialina monja ny droit d'inscription zany dia azo loka mahafinaritra be avaka ty amin'ny mpikarakara ianareo rehetra. Misy koa ny karazana fifaninanao maimaim-pona ohatra hoe ny karaoke J-pop sy J-rock, ny dessin ihany koa, ao ihany koa ny concours cosplay moa zany dia zay déguisement tianao atao rehetrarehetra dia afaka atao amin'io Egeo Show io. Tena maro be fa ny ampatsahifiko hoe azadino mitsidika ny page Facebook Egeo na ny page Facebook Egeo Shop mba ny andindininy rehetrarehetra amin'izay Egeo Show 10e édition izay amin'ny 17-18 décembre ho avy zao ao amin'ny plaza manomboka amin'ny 7 maraina hatramin'ny 10 ariva 3 ariary monja ny vidim-pidirana ny 500 tonga voalohany na ny andro voalohany na ny faharoa dia azo fanomezana avy any amin'ny Egeo Shop. Efa feno avokoa raha trano eva mandritry ny Egeo Show andiany fahafolo ny 17 sy 18 décembre ho avy izao. Antoka ho amin'ny fanomezana fahafaham-po ho an'ireo mpakafy kolotsaina aziatika. Ary farany maresaka iraisam-pirenena olona 12 no maty vokatry ny fipoahan'entina tany Siberia omaly. Toeram-pitrandrana arena kibon'tany ity ny poka ity ka nafaty ireo olona ireo raha ny fanazavana. Araka mifantatra dia nisy ny fitavozavozana nataony mpitantana ny toby fitrandrana ka isy ny fianadidina ataony tompona andraikitra makasika ity tranga ity. Niakatra ho 20 ny isan'ireo maty tany Siberia vokatry ny fipoahana entona izay nitranga omaly. Tsy nisy afaka nivoaka tao amin'ilay toeram-pitrandrana na dia teo aza ny ezaka nataony mpamonjy vono nandritra ny fipoahana. Tsy afitra ny ain'ireo mpiasa 40 izay torana noho ny fipoahana tety ivelan'ny fiasana kosa no nampijirina hopitaly manaraka fitsaboana amin'izao. Nosamborina ny arivan'ny nitrangan'ny fipoahana entona ny talehan'ilay toeram-pitrandrana arena kibon'tany tao Siberia. Fantatra fa nisy ny fitavozavozany ny mpitantana ny tompo fitrandrahana ka nahatonga ny fipoahana entona. Mitohy andanin'izay ny fanajiajiana izay ataon'ireo tompon'andraikitra mikasika ity raharaha ity. Izao tsika dia anaraka ny vinavinan'ny toetriny andro Andram-pitso. Araka ny vinavina ny toetriny andro dia saika ho maloko avokoa ny rano nosy indrindra ny tolakandro izay isiny oram-baratra sy orana amin'ny faritra maromaro. Ao anatin'ny faritany Antsirana zao dia fandimina no sy masoandro amin'ny faritra Dianasava ary ho maloko tanteraka izany ny tolakandro anodidina ny 4 degré Celsius hatramin'ny 2 degré Celsius maripana ho amin'izany. Faritany Mahajanga anorana avokoa ny amin'ny faritra Boeny sy Melaky Sofiary Betsiboka andidina ny 3 degré Celsius maripana ambony indrindra ny Boeny Sofia ary Betsiboka. Amin'ny faritany Tomasina anorana ny any aloatra Mangory sy Analanjorofo ary Atsinanana ho tonga hatramin'ny 20 degré Celsius maripana ambany indrindra any aloatra Mangoro. Faritany Antananarivo anorana ny any amin'ny faritra Vakinankaratra sy Tasy Bonglava ary ny eto Analamanga. Tafiditra hatramin'ny 20 degré Celsius nefa maripana ambany indrindra Analamanga sy Tasy raha 10 izany any Vakinankaratra. Faritany Fianaratsoa ifandimina ao sy masoandro any amin'ny faritra Tsimatsinanana sy Matsiatra Ambony ary Orombe anorana kosa any amin'ny faritra Moromani sy ny Vatovavy Fitovinany 17 degré Celsius maripana ambany indrindra ho any Moromani sy Matsiatra Ambony. Ary farany faritany Toliary ifandimina ao sy masoandro amin'ireo faritra 4 misy ao an-toerana Menabe Atsimandrefana Androy ary Anosy andidina 17 degré Celsius hatramin'ny 13 degré Celsius maripana vao vinavina amin'ireo faritra 4 ireo. Ankasitrana feno ny fiarahanao taminay teto anaty legité ho any androany. Ankasitrana feno koa mbola anjoinao ny toy ny fandarana
eto amin'ny Drumine ametrana mandra-peona mandra-pitafa amin'ny JT rapitso indray amin'ny fitora sasany vilomaro tompoko. Tellement des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, nanolotra anao teo ny le JT. Ushuaïa nouveau déodorant compressé vous a présenté le JT. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Université ASEM, une des grandes universités à Madagascar. Université ASEM, nanolotra anao teo ny le JT. Université ASEM, dignité, créativité, qualité. Luxor vous a présenté le JT. Sardine Liberator, nanolotra ho anao teo ny le JT. Sardine Liberator, les sardines amin'ny tsiro tsara lavitra noho ny sardine rehetra. Liberator, une liberté de saveur. Miss Ibrahim Dolce Aliandrangá, Tanantsirabe Tamaga Majuanga, Pampianatra Betraikeva, Satara, Dokotera, professeur, magistrat. Investissez dans une valeur sûre. Ibrahim nanolotra anao teo ny le JT. Bijouterie Santia, mi-vide vous l'amène. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam, amin'ny luxe rehefa izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. Aza matahotra, vetivety ireo tasy dia afaka alona fotsiny. Tsy mila mikosika be intsony. Tena mora madio ny lamba, manitra sady tsy manimba tanana ny vovon-tsavony S23. Valombe folo taona mihoatra ve ianao? Maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala ary manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana azy. Mitondra kara-panondro, tongava fa tombotsoa anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenetsika.